Ikoto aloha izao dia efa nasiako nanala ny fitoriany e. Hay kosa ko! Dia nanaiky izy e? Nanaiky izy ka! Fa na izany ary akia tsy mandry mihitsy ny saiko. Dia ndry ve za dia tena mino fa tena tsy marina avokoa ireny zavatra nanendrikendrehana ny anay ireny? Efa niteny an-driaka izy izany. Fantatro ny ditran'ny zafikeliko, haiko tsara izany. Fa iny rehefa manao zavatra, misy sens moral izy vao matoa manao zavatra. Rehefa ditra dia ditra. Ekeko hoe mety ditra kely natao tamin'ny voalohany. Fa rehefa zaza maditra, manao zavatra tsy mety an, dia mila faizina izy. Vao teo aho niteny anao hoe izay ihany ny akanjoko misy sary coeur, ka inona indray izany no heverinao hanaovako eo? Dia soloina akanjo tsy misy coeur aho. Non, fa efa hoe impossible hoa fa izay ihany no misy coeur, resaka fitiavana anie ilay resahana e, ka ahoana moa fomba hanaovako akanjo tsy misy coeur nefa resaka fitiavana ilay izy? Fa fitiavana an'iza izany Made? Lany izay olona tiako izay. Ary tena tianao be mihitsy izy a! Ie tena tiako be mihitsy ka. Dia izy koa ve izany tena tia be an'i Made? Izay aloha mbola tsy fantako a! Fa ahoana fotsiny? Ka izay no ilaivana an'ilay coeur-ko, ampisehoko an'azy hoe tiako izy, sarina coeur mampiseho fitiavana be izany. Efa hoe akanjo misy coeur coeur be hoa, akanjo misy coeur coeur mitory fitiavana. Eh! Aiza izany ry Lily e? Ka efa le polisy mihitsy anie ry kala no niteny tamin'ilay détective hono e! Hoe le olona nametrahana mandat d'arrêt nefa nidin'ny zareo violent ao. Eny e, dia maninona nefa izany e? Ah! Dia maninona? Fa sao dia fandria mihitsy ary no lasa adala? Ka tsy hitako izay olana amin'izany. Na ho ela na ho haingana tsy maintsy efa ho hita foana ianay. Tsy problème mihitsy izany tonga ianay a, mandeha ny fanadihadiana, mandeha ny ny recherche rehetra rehetra momba ny zavatra nataony, miampy an'io fugitif an'io a, miampy ny saziny, milamina, inona ny problème ndry amin'izany? Hum. Efa ela ihany aho nandinika anao tetsy fa mitsangana dia mihemotra, mitsangana dia mipetraka. Sasa miandry akia za a! Aiza ihany ary Koto sy Miamay sao mbola tsy tonga ihany? Hay niverina vacances monsieur kely? Nanao vacances. Rehefa avy miresaka eto tsika sy ianao dia mandeha mankany amin'ny taty Vatra ianao fa misy resaka ho resahany aminao. Fa manino tsika tsy miaraka? Ianao. Izao an! Mbola tsy hay mihitsy izay hiafaran'ny fiainantsika ao aoriana kely eo. Fa mbola tsy hay ahoana moa? Fa tsy vao mainka ary ve tokony hilamina amin'izay ny fiainantsika fa efa hiverina ange hono ianay e! From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy hainao Fikiriko mafiso lasa ianao Lasa adaleko ao angambe Ka ho tabatabaiko fa tiako izy Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao, ti amo, te quiero Anao rô tiako e Za ti anao, ti amo, te quiero Anao rô tiako e Aminao ianao za no love Baby, I'm falling in love Anosa fa za tsy mba MJ Baby, I'm in love Make it juicy Ladies, mahafatifaty kely ty kely Ty ke- ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Ty ke ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me. Eny hoa efa azoko anie izany e, efa tenen'i maman anah foana hoe raiso an-tanana ny hoavin-dry dia efa azoko izany fa ao fa izany e maman efa hianatra tsara amin'izay e, efa mianatra tsara aho izao. Eny e, tsara aloha izay rehefa tsapan-dry izay dia tohizo. Fa izao amin'izay no tiako tenenina amin-dry. Oui maman. Izao an. Araka ilay efa lazaiko an-dry teo hoe mbola tsy fantatra izay zavatra mety hisy eo rehefa hiverina i Anay. Fa ndry an! Ataovy izay tsy hialan-dry ato amin'ity tanàna ity. Azon-dry ve izany? Za manko mety ho voaroaka ato tsy fantatra izay mbola ho ataon-dry zareo. Tsy fantatra mihitsy. Fa ndry aza miala ato izany n'inon'inona fanendrikendrehana, n'inon'inona zavatra atao dia lavy ankitsirano fotsiny. Ataovy hoe tsisy fantatra ndry, ataovy ohatran'ny hoe tsisy fantatra ndry ny resaka rehetra rehetra. Fa maman zany andeha ho aiza e? Dia tsy hipetraka intsony za maman o? Ka izay teneniko an-dry izay hoe mbola tsy hay ny ando a! Mbola tsy fantatra mihitsy hoe inona ny zavatra mety hiseho. Fa za fotsiny maminavina an'izay hoe mety ho voaroaka ato aho na tsy fantatra, mety za mety miala ato tsy fantatra. Fa n'inon'inona accusation mety hiseho an, dia lavo foana. Ilay resaka momba ilay hoe viol nataony anay ve? Eny e, anisany ireny fa na tsy izay fotsiny ary. Ataovy ataovy ohatran'ny hoe tsisy fantatry ndry ny resaka rehetra rehetra. Na hiady amiko ary ndry tsy manino izany rehefa izay ny ny ahatafapetraka ndry ato. Ndry mantsy fantatro fa tian'i Maminette be sady tian'i dadanareo be. Fa za no mbola tsy fantatra ny izay hahazo anah e. Oui maman. Dia izay, tadidio tadidio tsara ary ataovy ao an-tsain-dry fa noho ny fitiavako an-dry daholo no nahatonga anah nanao an'izany rehetra rehetra izany an! Dia tadidio fa zanak'i Alisoa ndry. Fantatry ndry tsara maman, tsy manaiky resy izany. N'inon'inona izay zavatra tadavina dia tsy maintsy azo. Tsy maintsy atao tonga amin'ny tanjona irina hatramin'ny farany. Azon-dry izay? Mazava tsara? Azoko izany ka. Oui, mazava izany. Dia izay. Dia aleo amin'izay handeha hiditra an. Dia ndry mandeha mankany amin'ny taty Vahatra fa efa miandry an-dry izy. Fa tena tsy hiaraka amiko akany izany maman? Miando a! Efa hoe ianao irery no mandeha makany. Za efa avy any. Efa zatra tsy miaraka amin'ny maman koa moa izany zako. Za irery izany no any. Fa tena mety tsy ary hipetraka intsony mihitsy izany tsika sy maman? Efa niteny anao aho fa tena mbola tsy misy fantatro ny momba an'izany. Fa izay fotsiny. Averiko ihany an! Lavo daholo izay accusation rehetra rehetra mety hahazo an-dry an! Dia henoy tsara izay resaka ho ataon'i Taty Vahatra amin-dry dia enregistrer-ndry tsara ao an-tsain-dry fa izay manko no ho tenenin-dry aty indray rehefa rehefa miresaka ny aty. Ny olona manko tia an-dry ato an-trano fa sao dia ndry indray ny hanondrana eo. Zay. Azoko ka. Zay dia ndana ianao mandeha fa miandry anao izy. Ok ary e! Fa maman, mila mandainga indray aho ve zany za? Zay fotsiny e! Ataovy ohatran'ireny fanaon-dry andavanandro ireny. Tsy manao n'inon'inona zany e! Aa! Eny e! Ohatr'ireny fa ampio kely fotsiny. Tsy maninona mihitsy ary ndry na mandainga hoe. Mi-forcer maman aho nanao an'ireny fa tsy fananiko, za rehefa tsy te hanao an'ireny, maman ara tsy tiako mihitsy, tsy haiko e, tsy haiko izay foronin-dry fa atao fotsiny izay hitiavan'zareo an-dry hijanonan-dry hipetraka ato amin'ity trano ity. Zay e! Eny ary e! Mazava? Eny ary. Aiza ihany ary izay mianto kely. Fa resaka resaka fa tena mampalahelo ahy marina iny zaza iny. Voatery manao zavatra tsy serin'ny ainy. An'iza izany ny faute? An'ny renin'i Tiarena ve sa za tsy nahay niaro azy tsara? Na za koa aza ity lasa miray petsapetsa amin'i Alisoa foana hatramin'izay nifankafantaranay tao amin'ny akany izay. Inona indray moa izany no zavatra tsy maintsy anasako ny lohan'iny zaza iny e? Kivy sahady aho izany. Mba marina e! Humm. Vatra ô! Taty vatra! Izay ny andro. Mandroso! Ka mikatona ilay varavarana. Atseo fotsiny fa mivoha io e! Bonjour. Bonjour Taty Vatra. Tady anao hono e? Ie, mitady an-dry aho mipetrapetraha. Vetivety kosa ndry a! Ie, ka nandeha taxi aho dia tsy tratran'ny embouteillage. Hum. Ahoana? Hisotro zavatra? Ah, ka, non merci. Hihinana zavatra? Fa misy inona taty? Lasa matahotra be koa aho ka. Za koa moa izany efa matahotra be foana. Fa misy inona ahoana e? Ka taty vahatra isaky ny hiteny zavatra manahirana aminà dia novokisanareo foana aho. Fifandrifian-javatra akia ireny a! Tsisy an'izany. Fa tsisy zavatra mampatahotra izany? Aa. Misy resaka ataoko amin-dry fa tsy mampatahotra ilay izy. Sao dia mitovy amin'ilay resaka notenenin'i maman teo? Hoe tsy ary hipetraka intsony. Hay va niresaka amin-dry i Hanisoa? Ie, niresaka taminà mihitsy izy teo. Fa tsy tadidiko intsony koa hoe fa maninona moa izany izay no tsy ary hipetraka intsony. Zao kely miandro a! Henoy tsara taty vahatra. Any a! Ie, miheno an! Efa hain-dry ngamba hoe hiverina ianay e? Ie, sady efa tsy andriko mihitsy anie izy hoe ho aviko. Mba ho velona amin'ny laoniny amin'izay daholo ny fiainana rehetrarehetra. Fiainana rehetrarehetra ahoana? Milamina daholo amin'izay ny fiainanako. Rehefa mandeha mivoaka izy an, dia afaka miaraka mandeha mivoaka aminy aho. Dia i Lohanina koa, Lohanina koa amin'izay mba tsy misaringotra amin'ny bolide intsony. Milamina daholo ny fiainana e! Eh, mety tsy ho possible akia izany eritreritrin-dry izany an. Fa ahoana taty? Fa tsy ho possible ahoana? Ory miando a! Sao dia adinondry aza. Ny antony nampiarahany anay tao anie ky ny nifanendrikendrehantsika anazy hoe nanolana an-dry e! Fa maninona moa izany raha tenenina fotsiny hoe tsy marina ireny dia vita e? An? Raha eo Mialisoa angamba izany dia asa fotsiny. Izay mihitsy angamba no nahatonga anazy niteny tamin-dry hoe raha misy ny fotoana ialany ao an-tranony ao an! Sy ny sisa e! Tsy haiko. Fa tsy azo tenenina amin'iza n'iza mihitsy ve izany ilay izy ry tadivarotra? Ie, tsy azo tenitenena amin'iza n'iza mihitsy. Secret antsika mandra-maty izany. Raha vao henon'i i James izany na bebe fotsiny an, dia asa angambany. Mety higadra mihitsy tsika mianakavy. Ka izany koa anie no voatery tena mampatahotra anah amin'ity zavatra ity e! Lasa matahotra foana aho. Za ve izany dia tsy maintsy handainga foana ny androm-piainako? Ie, izay mihitsy. Tsy azo tenitenenina amin'iza n'iza. Sao dia adino-ndry ary ny zavatra nataontsika, henjana be ange ny nataontsika e! Tadidin-dry e! Hey, ahoana re James? Allô? Aiza aiza ty elah zao? Efa aty amin'ny poste de police lesy aho. F'elah iza? Ah, efa tsy dia lavitra aho ka. Fa efa niditra angaha lah? Mbola tsy niditra lesy aho, mbola miandry an'lah eto ivelany eto aho. F'elah io aloha lavitra aiza e? Lavitra tena izy sa hoe lavitra le fomba fomba fiteny fotsiny? Efa akaiky lesy a! Eny e, fomba ihany manontany fa na akaiky na lavitra a! Za lesy tsy hiditra rery an'izany e! Haingankaingana lah! Mba elah lesy misava lalana any a! Mbay ary, za lesy tsy hiditra rery an'izany e! Sao dia velona fa mpisava lalana ary aho. Sao dia velona, aa za tsy patrouilleur zany ra James fa miandry elah. Mba sarotra iangaviana koa lesy elah ty a! Iza avy narany any? Zay sy detective no aty fa miandry kely an'lery fotsiny aho dia lasa tsika e, tonga dia tonga any zay vetivety. Zay. Efa misy mpisava lalana zany tsika ko. Detective an'lah ny asaina mijery azy any. Fa tsy k'ty ve lty sarim-bavy a! Ohatrany tsy sahy miatrika ady zany le. Hum. Raha tsy lehilahy ve lesy hiteraka an'i Lohanina? Iza moa mahita lesy sao dia tsy zanak'ialahy iny? Zay ndray elah sy niteniteny foana an'lah lesy e. Ka inona ary nefa hozy ialahy ny tsy asahintsika hoe mamaky lay ihany? Hum. Mbola misy afaka manao lesy eo a. Ssy dia aleo aloha ataony. Rehefa rehefa hoe tsy maintsy zany ianao dia ssy atao eo ihany izy. Fa hiandry rehefa tery ve zany e? Fa izao aiza ny place-n'lah? Eto am parking lesy ah! Vao tonga lesy dia efa hitako. Ok ary e, tonga eo am parking eo zay andraso vetivety fotsiny fa vao tonga lery dia lasa. Haingana aho an! Ok ary e, miandry kely an'ny détective, hay efa iny ary izy iny. Zay fa vetivety lesy e! Vetivety zay dia efa tonga any an! Ok ary, zay avy eo. Ndao lesy. Tonga dia lasa tsika zany rehefa any. Ka fa vetivety. Vao ato anaty ve lahy ve tsy mba mafana? Zay? Zao hay lesy. Afa-po ianao? Salama tompoko. Manao ahoana? Za ve lesy hiaritra amin'ny masoandro eo avy eo? Vonona? Vonona ka. Ao tsara. Miramirana mihitsy ange lahy zany tato ato e. Ndao ary e. Tsy haiko avy aty. Ndao tonga dia avy aty. Ok. Endaso kely vetivety eo aho a. Ok. Dia ahoana ity? Dia inona no tokony hatao? Ah, tsy haiko mihitsy ko, za ange ity mbola tsy nanana afera amin'ny polisy e. Lasa aloha hiandry ny détective any dia ho hita eo izay lazainy. Betso zany. Salama aminareo tompoko. Manaja tompoko. Ah, izy no rain'i Anay. Tena i Anay ve aloha ilay ao? Ie, tena izy mihitsy moa. Salama tsara. Salama tsara ny tovolahy ao. Kely sisa kely sisa fa courage ry James a. Mba afaka mba mijery anazy ihany ve zay zao? Tsy maninona. Mandroso anareo amizay. Torisy ndry no mataloto. Elah ray dia aleo aleo elah milona any misy loza nareo mifanilika loza fa aleo tarihiko ny lalana. Any, lasa aloha. Ty tena matahotra be lesy. Tena marina. Matahotra ahoana indray elah e? Zanak'elah anie iny e. Ah, tena sao dia hoe tena eritreretin'i lery hoe sao dia avy amiko no nahatonga an'i lery nandeha nitsoaka ireny lesy. Hum. Tsisy an'izany lesy e. Zao an. Eny e, mila manova fomba fanao kely fotsiny lah manomboka izao. Dia rassureo izy mba tsy hamerina intsony ohatran'ireny. Dia andana aloha fa miandry be ry zareo. Dia aleo angamba ny anankiray no miditra any dia ny anankiroa miandry amin'ny poste fa manerana be raha be dia be ny amin'ny birao. Zay. Zay zany. Tonga dia elah zany. Tadino Zay ary. Miandry eto aho. Aleo dia izay manao taratasy e. Ay. Mandroso. Naja Monsieur le Commissaire. Ya. Izy ny ray aman-drenin'le Anera Zanakoto, le tovolahy voatazo amin'ny cellule. Tompoko, miarahaba tompoko. Mandroso ianao. Mipetrapetraha. Eny tompoko. Inona le azoko atao anao? Ianao no dadan'i anay? Eny tompoko. Ya. Dia saika mba hijery an'le zanako tompoko, raha mba mety azo atao. Ya, fa mankany amin'ny cellule, cellule angamba aloha tsy azonao atao an. Misy fepetra mahakasika an'izay mantsy tsy azonao atao no mitsidika azy any fa aleo angamba izy ho antsoina an. Azafady kely hoe mba alaivo le le zalana tokana io. Voaray Monsieur le Commissaire. Mandroso. Nay, zanako. Fa naninona no zanany papa lahy papa? Tsy sitrapoko ange ireny e! Tsy sitrapoko ny hitsoaka fa mafy loatra ny fampijaliana anahy sy ny tsy fitiavana natao hatramin'ny tao. Ka maninona nefa tsy niteny an'i Lala hatramin'izay izany e? Papa, efa niteny aho, efa niresaka foana angaha fa za tsy mba nisy nihaino, tsy nisy andrarà tao an-trano tao. Fona lesy. Fona lesy nenay. Fona lesy fa tsy nihaino ny tenin'lah. Ianao e ah. Aiza papa e? Hoe salama tonton Andresa? Misaotra betsaka. Tena nanao? Misaotra. Vita ny tao? Réglé daholo Efa milamina, efa milamina, efa milamina daholo ny momba ny tao rehetra rehetra e. Dia ahoana lesy ireny ry anay? Hum, za moa zany tsy dia tonton fa tsy miandry an'izay rariny sy hitsiny eto fa za aloha efa niteny tamin'i papa foana za tsy nanao an'ireny anie e. Izao a, efa fantatro daholo ny marina rehetra rehetra momba an'iny. Fantatr'i papa a? Efa fantatra daholo ny momba an'iny fa izay no mahatonga anah miteny hoe elah a, tsy nanao an'izany elah, fantatro. Dia tsisy, eny oa. Impiry anah za ange be da be kosa nandresy lahatra an'i papa tamin'ireny e. Dia izao ve papa vao tonga saina hoe tsy meloka aho? Impiry aho miezaka foana mandresy lahatra hoe tsy nanao an'izany aho za, na mamo aho tsy possible hahavita an'ireny mihitsiny aho. Eny e, ka zao no nahatonga an'i Lizy nge hitan'lah nisy fotoana zany miando mamo, dia miando no miboridika tany amin'ny bolida tany, dia nalahelo bolida dia nanatona tany amin'ny birao dia niresaka tamiko tany, dia zay no nahalalako ny marina rehetra rehetra. Hay ny miantso zany tsotra mihitsy ny hoe. Tsotra, mamo mamo hono izy dia nirevy tany dia mamo dia. Andraso kely aloha hoe, raha izany ny resaka dia ahoana nefa fa ohatran'ny tamin'ireny ange nefa ohatran'ny hoe miando nanana porofo mihitsy, voakasika mihitsy, sa diso daholo ve ireny? Ka izay ange ilay izy e! Izy izany ohatran'ny tsy haiko a, misy nisy com misy com nisy. Zay hoa, zay zay no hitako tonton Ndrina a, tsy takatry ny zanaka atidoha miando mihitsy ireny zavatra ireny fa i Alisoa no tao ambadika ireny. Za sûr an'izany mihitsy fa i Alisoa daholo no nampiditra an'ireny tao anaty lohany hoe mody manao an'izao sy izao sy izao sy izao ndry. Fa raha hianto tsy ho takatry ny sainy izany. Ka zany ange hitan'lah zao hatramin'ilay hoe miando le le naratra iny. Ahoana moa ny hamparatra anazy? Tsy vitany hoe izy irery namparatra ny tenany fa nisy olona nanampy izy dia tsy maintsy i ramatoa ry ihany no ao ambadik'izay e. Dia ahoana izany papa izao no tokony ataontsika? Satria hoe za hody aho izao dia ahoana izany izao ny atao? Izay mihitsy no mahatonga antsika hoe tonga dia aleo mifampiresaka amin'ny tonton Ndriana Dimy mbola eto aloha hoe ny plan zany saika eritreretina a, hitan'lah, raha tonga any an-trano elah, dia elah zany tena tsy tsy ataon'lah fantatr'i Alisoa mihitsy hoe efa fantatritsika ilay afera. Mody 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 kisa fotsiny zany. Mody mody fanina mihitsy tena ohatran'ny hoe ohatran'ny hoe olo-marina izy zany e, tsy ohatran'ny hoe tsisy problème. Zany ve lesy? Zany no atao? Zany, zay no atao, tsy maintsy zay no atao aloha satria le porofo mbola tsisy. Dia andraso aloha ary e. Iza avy no manao an'izay jeu zay dia mandra-pahatonga ny raoviana? Ka tsika telo lahy zao no mahalala an'izay afera zay a, azon'lah? Dia tsika telo lahy, elah zany raha tonga any ary mody fanina elah. Andraso aloha, dia voakasika hatraminay mivady koa anie zany e. Ein, dia zay ko, zay nge no niresahana an'lah e. Elah manazava an'izany amin'i Karena. Za manazava amin'ny manazava amin'ny le ty hoe raha tonga any zany a, ohatran'ny hoe tsisy niniana intsony, tena mivoaka ialahy. Atao ohatry hoe mbola tsy misy an'inona aloha zany. Ok voaray papa. Aleo zay ny atao ary e, rehefa zay no tapaka dia za manaraka fotsiny. Any dia ny momba ny hoe resaka plainte ndray ialahy nanontany resaka plainte, plainte rehetra rehetra efa notsoahako daholo, tsisy atahorana intsony ny amin'izy, tsisy tsisy tokony hoe retour intsony zany iny e. Efa tsara aloha zay e. Dia ahoana? Tsy aleo tsika hanainga aloha fa hijanona ela eto isika? Za to mitondra akanjon'ny lahy koa aty aloha. Inona ity papa? Oh, ty t-shirt sy pataloha ty no nentiko an'lahy. Merci papa. Inona anaovan'ny lahy? Hein? Ok, misaotra. Hamonjy fiara tsika aloha fa somary menatra e. Efa aiza ny fiaran'i tonton Ndrina? Amboamboary tsara ny paozin-dry f'efa izay miandry izay ry zareo. Dia ahoana raha tsy ry zareo akory izany? Mianto a! Fiaran'i papa anie izany mi-klaxonne izany e! Chérie ô, tonga izay. Ianay. Zanako, aza manina azy e. Noronao ela be tato ny asa saina. Nenaha le lesy fondreny fotsiny e. Am-boalohany ihany aho no tezitra. Avy eo manina. Ny antony, tandremo tsy faly mahita ny anay. Faly aho ka, tena faly be mihitsy aza aho. Viva manomboka. Tonga soa lahy. Efa milamina daholo ny taratasy rehetra rehetra. Ny taratasy momba an'inona indray izany? Taratasy manamarina hoe efa afaka mipetraka tanteraka ato ialahy e! Sao mantsy tonga eo indray ireny polisy ireny dia misambontsambotra tsy fidiny anao eo. Dia iny koa ianao fa handeha hitsoaka. Ah, efa milamina daholo akia chérie momba an'izay rehetra rehetra izay a! Efa nokarakaraiko daholo. Hay e! Tsara kosa izany ko! Jereo anie ity ianao e! Tena niova be mihitsy. Hay! Tsy azoko an-tsaina mihitsy ny fahorianao tany. Tsy ho takatrao mihitsy aloha e! Tsy ho eritrereto zaka noeritreretinao intsony hoe hatraiza ny fahoriako. Raha inona izany fofona izany? Hum. Sakafo nasaiko nampanamboaran'i Bebe amin'izao fahatongavan'i Lado izany. Sady hitako misy gâteau koa ao. Amin'ilay pile mihitsy. Hay kosa! Ie. Mama anie lesy tena nalahelo be an'lah mihitsy nandritra izay tsy fotoana tsy nahateo an'lah izay e. Tena nampalahelo be mihitsy izy. Tsy alailahy tonga dia mamonjy azy ihany e. Mba manoroka kely azy eo. Miandry. K'aiza ma Minette? Ohatran'ny ao amin'ny chambre-ny ao izy. Niandry an'lah teo foana izy teo fa reraka angambany izy dia lasa nitsotsotra kely ao am-pandrianany ao. Andana lesy tena jereo i Maminety fa efa ela izay niandrasana an'i Lazaire. Hitan'lah a, hatramin'ilay nitsoahan'lah tany amin'ilay hotely ilay izy no nandoa ny volan'lah tany amin'ny hotely raha tadidin'lah iny. Narary izy nanomboka tamin'iny ka hatramin'izao. Efa tena saika tsy azo mihitsy ary ny ainy. Ndana, aza tsiny entin'lah. Haiko daholo anie ny zavatra ni-se passer izy tato. Andana lesy a! Andana vonjeo Maminety a! Izay rehetra manko mbola eto daholo dia tsika koa mbola hiaraka hisakafo avy eo hiresadresaka sy hifetifety e! Amin'izao fiverenan'lah izao. Ndana. Mianto! Andeha ho aiza ianao? Za ve? Ianao ko aiza indray? Andeha haninona any hanelingelolona indray? Aa ka tsy ho any ka. Fa ho aiza? Andeha ho any amin'ny chambre ko aho. Ndana. Hay! Misaotra ry Tompo ô! Ny zanako, ny zanako marina! Fa taiza foana ianao e? Aoka izay maninona ta. Taiza foana ianao? Aoka izay. Aoka izay fito anie za maninette e. Dia tsy manalahelo an'i Maminette mihitsy ve ianao e? Nalahelo aho Maminette. Fa Maminette ve nefa aloha mbola tia anah e. Fa maninona ianao no miteny an'izany e? Zanako tiako faran'izay tiako eto ambonin'ny tany anie ianao e! Maminette ange heveriko fa tezitra tamiko e. Tamin'ilay izaho tany amin'ny hotely ireny tsy tonga intsony Maminette nanatitra fanampiana. Za mihitsy ohatra hoe tezitra tamiko Maminette. Ny zavatra tsy azonao anaka dia izao. Tamin'ireny fotoana ireny niakatra be ny tension-ko. Oay! Ko neveriko fa tsy ato nareo ko. Ohatran'ny miantsoantso ohatran'ny tsisy mamaly mihitsy. Ato ihany ary ilay anako. Fa maninona ity mama angaha tsy salama ianao? Sa misy problème? Hum, salama tsara ka. Ko ny ohatran'ny kamokamo miresaka ange ity ianao e. Inona moa no lazaiko eo Koto a? Fa misy inona re ry mama a? Za ange eto mba afaka zarainao izay mba problème anao any raha misy problème ianao e. Malahelo ny foko ry Koto a. Tena mijaly aho. Mafy loatra ny mahazo ahy. Mama a! Fa inona daholo re izany ry mama? Za ange hoa mbola eto e. Eto afaka zarainao izay mavesatra rehetra rehetra aminao. Aza misalasala. Ka zany mihitsy no tsy ilazako an'ilay izy aminao. Fantatro fa marary koa ianao. Lazao re ry mama, za ange lehilahy afaka tena mizaka an'izay zavatra rehetra tena problème rehetra rehetra tsy tsy hitako izay tokony olana tsy tantarainao anahy. Mijaly aho ary Koto a! Marary loatra ny foko. Marary loatra ny fonao, fa maninona? Misy mampijaly sa hoe maninona? Izao zavatra miseho amin'ny tokantranontsika izao ko. Fantatro ry mama, tena hoe mafy, mafy ny mahazo antsika. Fa ny zavatra tsy fantatro ange, aiza amin'ilay mafy mahazo antsika ary no tena zavatra mampalasa ny saina anao ity? Ka izao tsy fahitako ny zafikeliko izao ko. Za koa nge ry mama mba sahiran-tsaina mieritreritra an'izany situation-ntsika izany e. Ka zany anie ry Koto no nahakamo anah hiresaka an'ilay izy aminao e. Fantatro fa betsaka ny zavatra atrehanao. Ka na izany ara ry mama, tsy natao ianao irery ny hizaka an'izany zavatra rehetra rehetra izany fa ny anah adidy sy andraikitra efa nomen'ny Mpahary anah dia tsy maintsy zakaiko. Ilay izy ange tsy fantatra izy izao a, na maty na velona. Reny izao ny reniny tsy hita faty. Efa natsikafon'ny rano natsingevan'ny rano, izay vao hita. Ka amboaro an ny sain'i mama. Efa manao ny ezaka rehetra rehetra ange e, manao izay ahitana anazy. Fa ny ezaka. Matokia an'Andriamanitra mama fa tsy maintsy ho hita izy a. Koto a! Ho hita izy fa ho faty sa ho velona? Mama a! Tsy maintsy velona nahitako an'iny lahatokako iny. Tsy afaka nihetsika teto amin'ny fandriana mihitsy aho. Dia herinandro nialanao tany amin'ny hotel aho. Tonga tany aho, efa tsy tao intsony ianao fa lasa nandositra hono. Izany ve Maminette? Izany mihitsy e. Ary gaga koa aho hoe fa maninona ianao tsy nifandray tamiko intsony tamin'ny resaka fonony. Vao mainka very ny saiko ary tena tsy hitako intsony izay tany alehako. Za za nge Maminette tsy nahalala e. Tao amin'ny hotely aho, ny vola tsy maintsy aloa. Maminette neveriko hoe tezitra tamiko nge dia tsy maintsy tsy maintsy niala tao tsy nanan-tsafidy angaha Maminette e. Ary ilay puce namen'i Delphine anao koa tsy mandeha intsony fa nankaiza? Eny e. Ekeko hoe diso aho tamin'iny, fa mba meteza eo amin'ny place-ko Maminette a. Nareo neveriko olona tezitra tamiko e. Ary nareo neveriko aho hoe olona nino ny fanendrikendrena nataonareo hoe za nanolana amin'ny andro. Raha ohatra hoe hoe inona moa no hitazomako an'iny puce iny hoe Maminette ary tezitra tamiko, tsy misy ilako an'iny intsony anie e. Aza miteny an'izany ianao Ianay a. Raha misy olona tiako eto ambonin'ny tany dia ianao. Ary izao no lazaiko anao, matoa mbola ohatran'izao, niandry foana ohatran'izao hatramin'izay, dikan'izany dia mbola nanantena fa ho tonga ianao. Soa ihany fa valian'Andriamanitra ny fivavahako, ka hitako tsy maty fo aman'aina ny zanako. Ok izay, ok izay, ok izay, rehefa eto Maminette, tsy mieritreritra ny handeha intsony, hijanona eto Maminette any e, hijanona eto tsy handeha intsony, hijanona eto foana. Ary izy Koto? Papa, ohatran'ny miresaka amin'i Alisoa ao izy, ao amin'ny salon. Inona Malala? Oui. Sûr ve lah fa efa milamina tsara daholo ny taratasy rehetra rehetra an? Tsy misy taratasy tokony ho ataoko, sinoa tokony ho ataoko na tsy haiko e! Mba manamarina hoe tsy mitory azy intsony tsika sy ny sisa fa tena malahelo am-ponja mihitsy ny foko nahita azy teo. Marina e! Niova be ny endriny. Tena hita be mihitsy izy hoe vizaka ny fiainana. Tena marina mafy, tena nijaly ilay zanako tany amina tany amin'ny nisy azy tany. Ah, tena tsy misy akia. Efa nokarakaraiko daholo momba an'izay rehetra rehetra izay fa aza manandry. Fa hono hoa akia. Hum, ahoana malala? Tsy nampaninona an-dry ve akia ny nanalako an'ilay fitoriana le nataon-dry iny? Raha ny tena tokony ho izy manko an. Tena zavatra tsy tokony alana ny zavatra ohatran'ireny satria tena zavatra heloka bevava mihitsy ireny nataony ireny. Eny e! Marina aloha izany lazainao izany e! Raha ny tokony ho izy an! Tena tsy tokony hanala fitoriana mihitsy tsika raha ny zava-niseho. Kanefa kosa araka ny lazaiko anao teo an, zanako iny, zanako ny andraisako an'iny. Sady efa lava be koa izay fotoana tsy nahateo azy izay e! Mino aho fa efa niova izy. Efa nisy lesona be dia be azo noraisina tamin'ny fiainana. Sady mianto koa anie efa tsy maninona intsony e! Efa tsisy tadidiny intsony ireny zava-niseho ireny. Iny olana iny koa tena hitako hoe nampikorontana sy nampisara-bazana antsika mianakavy mihitsy tato amin'ity trano ity. Fa aleo hivalona any e! Araka ny lazaiko anao izay. Ny ahy koa anie lesy fon-dreny e! An! Tezitra am-boalohany fotsiny aho fa tsy tsapanao mihitsy ny alaheloko, tena tsy tsapanao mihitsy. Misaotra akia chérie a! Tena manana fon-dreny mihitsy ndry a! Hay! Ianao koa izany? Tsy hitako izay isaoranao amin'izany. Zanako anie hoa iny e! Nety, nentim-pahatezerana fotsiny aho, fa za anie mba manana fon-dreny e! Ianay anie efa raisiko toy ny zanako e! Amin'ny fomba ahoana no hanamelohako an'azy mandra-pahafatiny sy mandrakizay any am-pigadrana any? Misaotra akia. Ary hono hoa? Andeha ho aiza ialahy izao? Andeha hiasa angaha? Oh. Juste nanao an'iny iny commission rehetra iny commission teo iny fotsiny nataoko androany dia izay. Hay. Izay manko. Za mbô gaga hoe mbola andeha hiasa ihany ve ialahy nefa ianay izay vao mba tonga ato an-trano indray. Tokony hataontsika izao hoa, tokony hankalazaintsika mihitsy izao fahatongavana izao, ataontsika miavaka mihitsy. Merci ndry. Merci. Sintono fa tsy fantako angamba ny zavatra ao anatin'ny sainao io. Hum! Ho avy ny anjaranao. Efa hitan'i Alisoa izany ianao? Ie. Dia ahoana ozy? Hum! Nanaovany cinéma ohatran'ilay mahazatra ireny aho Maminette a. Nanaovany cinéma ary ohatran'ny hoe nampaninana azy ireny, vaky loha koa ny tsy nampateto anà. Hum! Aleo mihitsy handeha resaka aminy, amin'i Koto any. Sao dia drokitrokian'ilay tsy vanona iny eo indray izy ka tonga dia tsoahan'ilay plainte. Hum! Calme aloha Maminette, mipetraha aloha, mipetraha. Efa niresaka izay sy papa teo dia efa nofoanana izany resaka fitoriana izany. Hay kosa, hay moa manana fo mangoraka ihany izany izy na dia diso tara loatra aza. Hay, fa naninona Razozo raha tamin'ny voalohany dia tsy nasiana izany fatina plainte izany. Sy tsy maninona izany Maminette a. Tsy maninona fa sady raha tsy nametraka ilay plainte ireny koa ange papa tsy niaina ny zavatra niainako aho e. Ndry, samy tsikinao ry anay. Ohatran'ny hoe tsy nijaly mihitsy ianao tany, tany amin'ny tany na dia ianao irery ara ny tany. Nijaly aho Maminette tany a. Tena nijaly be mihitsy aho. Fijaliana nahafinaritra ny fiafarany. Dia mba nisy olona niantra anao ihany anefa ve tany? Ie, niasa ange za tany Maminette e. Niasa? Niasa taiza? Niasa tamina chantier izay aho. Nifanerasera tamin'olona vaovao aho. Dia nifanerasera tamin'ny fitiavana koa? Sy tia maminay tokoa izany, tsy mba azo anafinana zavatra mihitsy. Ka izay indrindra, aza manafina n'inon'inona amiko intsony ianao, mba hahafahako miambina anao amin'ny olana, amin'ny olona izay mitady hanao ratsy anao, izay tsy lany mihitsy amin'ity tany ity. Izany an? Eny Maminette. Dia iza ny anaran'ilay fitiavana? Mbola tiana. Ohatran'ny tsy andriko re izany hifankahitana sy hifankalalana amin'izany. Iza ange izao mety tsy ho tia Maminette akory e. Fa ahoana ianao no miteny an'izany? Olona tsotra izy Maminette. Olona tsy mitovy saranga amintsika izy. Sady za za tsy nanam-po mihitsy mbola hiverina amin'izao fiainako izao hoe za manana fiainana manana fofombady. Zao no lazaiko anao zanako an! Aza mijery an'izay hoe tsy tsy maintsy na tokony fa izay zavatra eritreretin'ny fonao atao. Fa matoa ny ianao nataon'Andriamanitra nihaona taminy, misy antony izay anaka. Ndry. Marina indray dia mampitsiky anao. Hum. Mahatsiaro ny zavatra lazainy tamiko fotsiny aho. Tena misy ozy izy io Andriamanitra io an! Tena misy io. Ary matoa ianao no nampiaina an'izao fiainana io feno fijaliana izao an, hoe nesoriny taminao ny harena sy ny fiadanana an, dia ny lafitsaran'izay an, ny fankahitako taminy. Tena za mieritreritra ve mety mety mitovy ihany ny fomba fijerin'i Maminette sy sy Mbolatiana. Ka izao e, raha vao malaladalaka eo tsika dia mba eto aty izy e. An! Mino mihitsy ahako fa olona sady tsy tsotra izany no be fiantrana. Matoa izy niaritra taminao nandritra an'izay fotoana nahasahirana anao izay. Zay kosa ve Maminette vao mba mitsiky. Tsy fantatro mihitsy mantsy anaka angedy ny fiainako teto an! Soa fa teo Andriamanitra dia nahita anao soamatsara ihany ahako. Mino aho fa tsy handeha intsony angambany ianao. Hum, efa eto aho Maminette, efa eto foana foana amin'izay, tsy hetsika intsony aho. Eny zanako. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara teo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa taleto aho angambe Ka ho tabatabaiko fa tiako izy Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Aminao ianao za no love Baby I'm falling in love Anosa fa za tsy mba MJ Baby I'm in love Make it juicy Ladies Mahafatifaty kely ty kely Ty kely ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty baby Please baby follow me Fa inona no mahatonga an-dry ty kely Miova hatramin'ny famindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko ô Zany angamba le hoe tia Za sa ropiaro aminao Tavelako misy mikitika ianao Za aminao, ianao ny anah You are my only love Za tia anao, ti amo, te quiero Anao rô tiako e Za tia anao, ti amo, te quiero Anao rô tiako.